Atsika province tia la honte. Voilà pourquoi voilà pourquoi atsika la honte. Zavanareo wawa. Wawa Somaro nandohalika pour Nino Donia. C'est pas la honte ça. Anareo zao ty mivolagna igny normal. Anareo zao ty mivolagna igny normal. Hitantsika matoa Wawa nandohalika, hita tsara fa raha nataony raha nataony justice Nini Donia tsy juste. Raha nataony Nini Donia izy nagnano raha juste. Izy niady ny vahoaka am tanànanany. Azova amintsika am province, province jiaby hoy izy koa nitsangana contre raha nataon'ny justice amin'i Nini Donia. Nini Donia tsy nidoko meme pas une semaine agnatin'ny prison. Matoa Nini Donia jusqu'à niany mbola agnatin'ny prison fôtony anareo mpangalatra jiaby am province d'accord. Mbola tsara Madagascar. Mbola tsara anareo jiaby boka Somaroho. Anareo zay boka mbola kajokajo anareo io boka Somaroho. Hitako Somaroho Somaroho tagny nanjary hitanay boka taty e. Jusqu'à nampandohaliky Wawa. Bon. Fa ianareo za drakidraky ao mampôtika zegny tonga de vavany. Koragnanakahy fa ianareo tsy koragna momba ambiance, la vie fa bonjour, bonjour Jeannine, koragna momba amintsika agny fô Madagascar, politiky Madagascar, toetsy toetsaignintsika Madagascar zegny zegny koragnanakahy. Ke za tsy tsy olo lava fa zegny aviany za koa magnano live za direct tsy miambigna anareo jiaby avy za direct fa magnano koragna karaha io mba mega anareo Madagascar mahavita mitandregny za jusqu'en farany lent hitandregny. Za hikoragna momba centralisation, décentralisation. Avakô agnatin'ny koragnanakahy za hikoragna problème aroe, problème-tsika gasy, problème culturel ndraiky problème structurel. Anombohako izy hoe fa problème ny centralisation, atsika aza mi-déplace problème. Atsika aza hi-déplace problème, tsy io réel problème-tsika ao. Fôtony, izy koa centralisation io ni-dérange atsika, reto voanalohany reto voanalohany zo nafindra natao centralisation io, atsika jiaby province jiaby niady. Izy io tsary ni-dérange province, tsary ni-dérange province centralisation io. Région araiky Tananarivo Tananarivo araiky mi-décide centralisation province jiaby tsy navita niady, tsy navita niady. Bonjour Najat. Atsika aza mi-déplace problème. Hoe fa atsika hi-concentre sur décentralisation. Izy io koa ni-dérange province, izy io koa ni-dérange gasy, reto zo natao centralisation io fa niadivan'ny province jiaby. Firy province io? Firy? Contre juste Tananarivo za raiky tsy nahavita ny nandravogna le centralisation. Matoa matoa zo tafijanogno tafivita dikan'izegny io tsy problème réel. Azonareo? Hitanareo problème mahazo Madagascar angalako hely ataoko karaha problème ny la France ndraiky occidentaux. Marigny occidentaux réel ny problème ny l'Afrique. Mais la base ny problème ny l'Afrique c'est culturel. La base ny problème ny l'Afrique c'est atsika. Olo la source c'est nous. Hitanareo à Madagascar nanaovako comparaison entre l'Afrique ndraiky occidentaux. Atsika misy réel problème ao. Problème tsika c'est province ndraiky agnivony tany. Certes, réel problème tsika ao ro agnivony tany, mais source ny problème tsika atsika province, base ny problème tsika atsika amy province atsika. De za tia miaccuse firy province ny Madagasikara? Atsika miaccuse région Antananarivo zaraiky. Ino région araiky mampikorontagna province magnodidigny Madagasikara? Ino ino herindreo? Ino lanjandreo? Parce que matoa reo matanjaka, fôtony atsika nampatanjaka reo. Matoa reo mahery, fôtony atsika nampahery reo. Zegny antony nivolaniko base ny problème, source ny problème ny Madagasikara, atsika mivoleza miaccuse agnivony tany, fa le source problème toetsitsika atsika amy province, atsika source ny problème. Hitanareo, ny volaniko hoe fa atsika misy deux problèmes. Atsika misy problème culturel, problème culturel atsika amy province. Azonareo, atsika miconcentre sur la culture, anefa Tananarivo ireo miconcentre sur les structures. Nagny structure anareo nafindra atananarivo, c'est parce que io tsy problème nareo, io tsy problème tsika. Nagny structure jiaby ny centralisegna atananarivo, parce que c'est pas un problème de province io, problème Tananarivo reo tsy nefa hijaly. Voilà pourquoi ils en ont fait une solution agnatin'ny ro niady raha jiaby centralisation. Mais mba karakory ma raha antagnana anareo, tanàna raiky contre province jiaby, tanàna raiky mavita midéstabiliser tous les provinces, fôtony atsika misy problème ny culturel. Za magnambara anareo, atsika amy province, atsika misy problème aussi ny développement psychologique. Hitanareo, lerany magnamia vola andeha hidéveloppe province, mpangalitra reriky mitantagna vola. Mivoleza atsika ma miaccuse hoe agnivony tany. Lerany agnivony tany magnamia vola province, tsisy olo mahita, tsisy olo mahita. Anareo ma mivolagna tsisy vola mandeha amy province mba hidéveloppe province, fa ambariko anareo, miditra amy tagnany mpangalitra. Nona atsika misy toetry ny mpangalitra, tsy tiatsika zegny raha volaniko zegny. Misy nona atsika misy toetry ny mpangalitra, hitatsika normal olony mpitondra mpanjakana mitondra province mangalitra vola, tsy midéveloppe, tsy midéveloppe, midéveloppe tsika, hitatsika normal. Ino raha volagnitsika? Tsy iza raiky fone olo mangalitra ao zegny. Raha toetry toetsaignintsika, toetsaignintsika amy province, ne avaratra, ne atsimo, ne antignana, ne andrefa, atsika jiaby misy le même problème. Atsika misy toetry ny mpangalitra, atsika misy toetry ny mpangalitra. Olo mitantagna volan'ny développement atsika amy province, mpangalitra ava koa. Atsika koa magneky angalarigny, atsika amy province magneky angalarigny, atsika amin'ny province, atsika koa exploité parce que on est exploitable. Atsika amy province, atsika koa volé parce qu'on est volable. Mivoleza atsika mamindra problème, mivoleza atsika mamindra problème. Oh, centralisation, oh, décentralisation, le réel problème, c'est source tsika, c'est culturel io, fa agnatin'ny liotsika io, fa agnatin'ny lohatsika mampijaly namatsika atsika. Jamais tsika andeha ampijaly ro agnivony tany, jamais atsika andeha ampijaly ro agnivony tany. Atsika mifampijaly, atsika sambatsika, atsika mangalatra amitsika, atsika ambatsika tsy be tokoa. Atsika amy province mangalatra amin'ny agnivony tany, za tsy be tompoko, fa atsika fo fampangalatra, fa atsika fampangalatra. Atsika zo ty andeha hivolagna ava koa, la plupart ny politike nitsika amy province mpangalatra. Azovy itory, azovy itoriagna hanareo mivolagna hoe fa atsika mila solidaire, mila isolidaire aminjovy, mila isolidaire aminjovy, isolidaire ampangalatra, parce que pour le moment matoa province. tsy mi-developpe parce que mpangalatra reriky mitana province. Mpangalatra reriky mitana province, mitantagna province. Voilà pourquoi province tsika tsy ma tsy ma tsy mi-developpe. Ke atsika niany ty anareo mivolagna atsika iray hina. Iray hina aminjôvy? Am mpangalatra. Iray hina aminjôvy? Am mpangalatra. Fôtony hoe fa ha atsika iray hina. Oui, aminjôvy? Azôvy am azôvy am mpangalatra politique am province ao hitory. Hitoriantsika. Azôvy amintsika amizay andeha hitory rô. Atsika mivolagna centralisation décentralisation. Azôvy province araiky, province araiky fo mba nitsangana nivolagna za tsy hagneky centralisation ty. Zay atsimo na zay avaratra zay nitsangana. Reto zo teo tsisy province araiky nitsangana. Anareo hiambigny election io fa magnasary very jery. Anareo hiambigny election io fa magnasary very jery. Non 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 non. Izy koa nareo ndeha hivolagna hoe fa atsika iray hina amaiza za azovy agnaran'olo tsy mpangalatra ao beka za iray hina aminany. Olo province volaniko. Matoa atsika am province tsy mi developpe parce fotony atsika indesin'ny mpangalatra. Voilà. Olobe mitondra antsika ao mpangalatra. Voilà pourquoi atsika tsy mi developpe. Culture atsika, toetsaintsika am province io voanalohany, io tsy mila deplacegna problème. Toetsaintsika mila ivoagna. Toetsain fotony atsika jour io nivadiko efa hitatsika normal atsika angalarigny. C'est ça en fait. Fa hitantsika normal. Atsika andeha hagnano démarche administratif fa atao agnatin'ny saigny hoe fa andeha fo hagnano démarche ty fa tout en sachant que zay andeha angalarigny. Misy olo tia angalarigny, misy olo tia honneur. Matoa rô agnivon'ny tany ao, rô man- ampan- rô mandroso rô tia honneur. Atsika tia la honte. Atsika province tia la honte. Voilà pourquoi voilà pourquoi atsika la honte. Ataoko entre parenthèse. Zavanareo Wawa. Wawa Somaro nandohaliky pour Nino Donia. C'est pas la honte ça. Anareo zao ty mivolagna igny normal. Anareo zao ty mivolagna igny normal. Hitantsika matoa Wawa nandohaliky, hita tsara fa raha nataony raha nataony justice Nini Donia tsy juste. Tsy raha juste. Est ce que c'est normal andeha andohaliky hi profite quoi? Andeha andohaliky aminjovy? Andeha andohaliky amin'olo nagnamiantsika injustice? Ho efa anao nagnaraha raha tsy manjary azafady e mipodiana amin'ny esprit nao anao c'est ça en fait raha nataon'i Nini Donia izy nagnano raha juste izy niady ny vahoaka amin'ny tanànanany azova amintsika amin'ny province province jiaby hoy izy koa nitsangana contre raha nataon'ny justice amin'ny Nini Donia, Nini Donia tsy nidoko meme pas une semaine agnatin'ny prison. Matoa Nini Donia jusqu'à niany mbola agnatin'ny prison fôtony anareo mpangalatra jiaby en province d'accord amin'olo nampidriky Nini Donia am prison. Aza magnano mandohaliky anareo. Aza magnano sary malahelo Nini Donia. Tsisy olo ma ao malahelo Nini Donia. Azafady aminareo. Azafady aminareo. Aza magnano mandohaliky, aza magnano malahelo. Anao Jocelyne aza magnano sary very jery. Izy koa Nini Donia igny hadinany igny hitanareo ady juste. Tsy tokony Nosy be fo concerné. Tokony Madagascar jiaby concerné fôtony ady Nini Donia c'était ady juste. Tsy normal atsika mi profite popularité ça y est mandohaliky azafady e adosenareo Nini Donia non Nini Donia izy elle doit sortir par la justesse Nini Donia tokony miboaka avec la tête haute Nini Donia ni accepte ni garde honneur même dans l'injustice. Nini Donia ny gad miga elle est honneur c'est une femme les plus honorée de Madagascar aminakahy ndre anareo andeha angala baraka ino baraka nale nataondreo am Nini Donia anareo jiaby province d'accord izy koa nareo tsy d'accord nareo nitsangina vahoaka nitsangana amina am raha nahazo Nini Donia Nini Donia tsy ni reste même pas une semaine en prison. Za magnambara anareo. Matoa izy nidrano une semaine en prison fôtony mpangalatra jiaby en province d'accord. Azôva Andry Rajoelina ke iza andohalifiny? Est ce que Andry Rajoelina zao ty nivadiky procureur de la de la république? Il est pas procureur hein, il est président. Samby olo amina asanany. Samby olo amina asanany. Matoa izy kahigna andeha andeha agnaboaka olo c'est parce que izy izy ny voanalohany nampidriky olo io. Nareo zao ty mivolagna fa misy olo am prison, Macron andeha kahigna andeha agnaboaka olo am prison? Samby olo amina asanany. Samby olo amina asanany. Dobo tanàna, ça y est, Andry Rajoelina kahianareo mitenginy vedette. Avy raha raiky Andry Rajoelina ka ianareo mitenginy vedette parce que anareo conscient fa izy en tete am raha jiaby tsy manjary a Madagascar. Matoa izy kahianareo. Fotony izy koa Madagascar misy justice izy magnano asanany samby olo magnano asanany. Samby olo magnano asanany. Matoa izy kahianareo izy en tete ny raha jiaby tsy manjary mandalo a Madagascar. Ke anareo atsika aza mi deplace problème. Aza ataonareo hoe fa problème Madagascar c'est centralisation. Anareo mi deplace problème. Problème Madagascar c'est culturel. Atsika tia angalarigny, avy akeo atsika tia mitarimy mpangalatra. Atsika am province, atsika am province. Tsy be toko raha raha ataony député jiaby am province io sakindroa atao Antananarivo. Zavanareo député tsisy décision parlement reo mandeha mampitsangana vahoaka mandeha mandrasa vary mandeha mandrasa hena sak tsy sakindreo atao Antananarivo. Raha ataondreo député am province io io tsy ataondreo Antananarivo ao. Fotony Antananarivo reo tsy mouton. Tsy be toko misy député Antananarivo ao andeha mpitsangina vahoaka andeha agnamia vary ndraiky hena. Za magnambara anareo reo tsy mitsangina ndray reo masikiny reo tsy mitsangina fotony tsy tsy priorité ndreo tsy io raha tadiavindreo. Tsy io raha tadiavindreo tsy hena ndraiky vary pour une journée. Fa atsika am province député tsisy décision ny parlement sa ie avy mitondra salovogna mitondra hena mitondra vary anareo fa magnano merci ino raha ataonareo ah de toute façon ah alaigna fo fa za tsy fidy izy zegny raha agnatin'ny toetrinareo alaigna fa za tsy fidy izy fotony anareo tsisy fierté fotony atsika tsisy fierté. Problème ny Tananarive pendant que reo miady am jery atsika miady am kibo c'est ça atsika miady am kibo atsika miady am vava raha raha miditra agnatin'ny vavatsika ndraiky miboaka agnaty jusque miboaka agny io raha mampiasa loha atsika fa adiny fa adiny agnivon-tany reo miady am jery. Ny any ty anareo mandeha mivola aia ma tanàna araiky a Madagascar tanàna araiky a Madagascar mahavita mandidy manapaka am tanàna jiaby c'est parce que anareo mpitondra mpanjakana any tanàna jiaby anareo mpangalatra anareo mety angalarigny zegny aviany a province Madagascar tsy mi-developpe atanky mpangalatra mitantagna province. Voilà. Aza deplacer-nareo le problème. Aza deplacer-na. Marina, le réel problème, réel problème agnivon'ny tany. Oui. Oui, oui, oui. Anareo agnivon'ny tany anareo réel problème. Parce que anareo tsy miady ny Madagascar, fa anareo miady ny Tananarivo. Ça, vous êtes le réel problème. Mais la source ny problème tout Madagascar, atsika am province. Fôtony ino anareo tsy miady am jery fa anareo miady am kibo. fa io fo raha mampiasa lohanareo raha à partir ny kibo mijotso io raha mampiasa lohanareo mpitondra mpanjakana am province Madagascar à partir ny eto kibonareo jusqu'à mijotso io problème nareo alors que Antananarivo problème ndreo à partir ny eto jusqu'à agnabo any. Ça c'est le développement. Atsika mijotso développement ny province boka eto mijotso. Développement ny Antananarivo boka eto manonga. Alors atsika tsy hifampitrotro, tsisy andro atsika hifampitrotro. Le jour natsika mifampitrotro parce que anareo nampiasa loha, anareo nampiasa sacrifice, anareo nampiasa honneur, fierté. Atsika fa lany honneur, atsika fa lany fierté. Atsika am province fa lany fierté. Pour un oui, pour un non, atsika andohaliky andeha angataka ranonitsika. Parce que atsika fa tsisy fierté. Pour un oui, pour un non. Angataka fahatsaragna, angataka fitsaragna, angataka ny marigny, atsika mila mandohaliky. C'est ça. Atsika mila mandohaliky amin'olo mitana kobe. Angataka fitsaragna, anao magnano raha marigny, anao ndraiky ny mandohaliky. C'est ça. Jamais, jamais anareo ahita ro Antananarivo ao andeha andohaliky izy koa misy raha ratsy nataontsika andeha andohaliky amintsika jamais de la vie. Fa atsika en province tia mandondohaliky pour un oui pour un non. Tamin'ny andro atsika tokony nandohaliky atsika tsy nandohaliky, atsika zao tokony mandohaliky za magnambara anareo, atsika mandohaliky pour le monde entier mivolagna fa notre pays est à genoux. Bonjour. Atsika koa mandohaliky, atsika koa Madagascar tokony mandohaliky, atsika jiaby tokony mandohaliky. Hitany le monde entier hoe fa tanànatsika mandohaliky. Tsy atsika andeha andohaliky amin'olo mamango atsika kobe. Amin'olo magname atsika injustice. Atsika mandohaliky. C'est pour ça atsika tsy sandra atsika hi-développe. Matoa atsika mandohalika, atsika magnamia raison, avia ndraiky anareo angalitra aminay. Avia ndraiky anareo angalitra aminay. Matoa province angalarigny mety angalarigny. Za magnambara anareo. Hitanareo normal, sinoa na karany mandidy manapaka Madagascar am province. Mandidy manapaka. Hitanareo normal? Anareo mahita fa anareo jeté andidy manapaka en Chine na en Inde na au Pakistan. Ny Antananarivo fo, ndeha Antananarivo fo, anareo atsika am province tsy mandidy manapaka. Anareo anareo jiaby mpangalatra, mpangalatra. Am province, za mivolagna mpangalatra am province. Essayez-nareo hely mangalatra Antananarivo ahitanareo izy. Essayez-nareo hely mangalatra Antananarivo anareo am province zahavanareo izy. Nefa Antananarivo mahavita mangalatra aminareo normal. Tsisy problème. Mahavita mangalatra taninareo normal, tsisy problème. Ndao nareo mangalatra tany Antananarivo ary. Ndao iadivanareo nareo province miady tany Antananarivo zahavanareo izy. Dikan'izegny le réel problème tsy ro Antananarivo. Non, la source de problème tsy ro Antananarivo mais atsika tômpiny. En tant que province, tsisy province mahavita mi-sacrifier, mahavita mi-revolter amy raha mandalo, avy akao province sasany magnaraka. Anareo aza mi-déplace problème koa. En tant que mpangalatra ny tarimitsika jiaby amezanareo raison, fôtony atsika magnamia raison mpangalatra. Ah c'est normal, de toute façon ah zaza raiky fo mamangalatra, anareo ndraiky nahita mpangalatra, mpiasam-panjakana hainao mangalatra izy mivolagna aminao, est ce que zaza raiky fo mpangalatra? Talohanakahy fa nangalatra bebenakahy, tsy migadra, normal, tsy migadra, normal. Fotony nino mpangalatra politique. Izy koa mpangalatra politique, mangalatra razagna anareo, mangalatra tanana anareo, mangalatra honneur anareo, hitanareo c'est mpangalatra normal. Fa mpangalatra vilany, mpangalatra akoho, ça c'est criminel. Ça c'est criminel. Aza deplacer nareo problème. Aza deplacer tsika problème. Problème déjà faut régler c'est problème culturel. Mpangalatra tsika ao, anareo mpangalatra ny province io mivoaha. Fotony le problème azovy toriagna azovy hitory. Mpitory mpangalatra, toriagna mpangalatra. On fait comment? Atao karakory? Au final, olo mampandohalika antsika ao koa, le réel problème koa mbola reo koa andalofantsika. Mba karakory mais? An? Le réel problème mampandohalika mampandohalika antsika mbola ireo koa andalofantsika. C'est quoi? C'est quoi la solution? C'est quoi en fait? Nivadiky ny tsisy jery olo jiaby. Atsika jiaby ty nivadiky la honte. Faut arrêter. Faut arrêter tsika mi ridicule, c'est ridicule. Raha nataony Wawa c'est ridicule. Ça c'est pas ton travail Wawa. Ataova somaroanao c'est bien, cherche ton argent c'est bien. Fa raha momba nini donia, y a pas de raison atsika andeha andohaliky po hangataka la justice hangataka ny marigny. Izy koa olo hangataka ny marigna olo jiaby mitsangana. Y a pas besoin atsika mandohaliky olo jiaby izy koa hitanareo fa raha nataony nini marigny il faut se lever. Mitsangana fa tsy andeha andohaliky. Anareo hiadin'ny marigna anareo andohaliky. Wawa anao koa mahery ampitsangana vahoaka. Anao koa mahery ataova réunion exprès ataova somaro financement exprès magnadoso dini donia. Ah c'est parce que mandohaliky tsy lafo c'est pas une question d'argent ça mandohaliky tsy lafo fa izy koa raha hiboagna vola je pense pas que anao nagnano igny. Fotony tsy raha nataonao ratsy mais atsika mampazatra le le olo mampandohalika atsika magnamia raison rô. Action nataonao tsy ratsy Wawa mais c'est pas juste c'est c'est tu anao koa ndohalika c'était pas ça fotony olo mampandohalika atsika nandoalo nandoalo anao nipodiky nandohalika amindreo c'est pas normal. Aia ma ady nini sy ady juste ady nini ady marigny hitanareo normal etranger mangalatra mangalatra am amin'ny vahoaka eo tsisy justice tsisy nino a izy miady ny vahoaka na miady ny tanànanany gadraigna tsisy olo tsisy province nitsangana na raika anareo ny barakan'i Madagascar Mivoleza nareo mi deplace problème mivoleza atsika mi deplace problème problème Madagascar tsy ro agnivon tany eky fa atsika jiaby problème avokoa nay ro réel problème firy région Madagascar ao firy tanàna araiky mampandoaliky Madagascar jiaby. E atsika mivolagna hoe ah ah fa karaha zegny fo eh ben sitrasitrana aza mitritry aza miambigny election magnasary verijery ady tsy niany fo ady c'est pour tout le temps Matoa Tananarivo ny an'ity mirehareha, reo niady reto vao nalohany jusqu'à ny an'ity, adin'reo mbola tsy henoko vita, mbola hitohy, ninonareo tsy heniky ny commence, ny tsika tsy heniky ny commence, mais izy koa nareo te hi developper province mitsangàna nareo, mivoleza mangalatra, mivoleza nareo mangalatra, ary atsika ampangalatra reo mpangalatra aby io mivoleza koa. Hitanareo ta Ghana nisy député nitondra vary nitondra vary am camion camion Ghana tsy ni accepte reo nivolagna zay mila asa fa zay tsy mila vary camion camion tsisy olo ni accepte vary député lôsy nitondra vary nany zegny olo mitady honneur reo Ghanéen aby io mivolagna hoe fa zay tsy mila vary fa zay mila asa. Anareo mitretreny any, secret ny mitretreny any, namiagna vary nangala. Izy koa nareo nangala baraka député io nareo navita nangala baraka. Anareo secret izy koa ny Jocelyne navy ndraiky gonimbary nany na président navy ndraiky anareo nivolagna zay mi refuse zay tsy mila gonimbary fa zay mila asa. Ino réflexion nareo? Ah! Kibo mosary tsy mampieritreritra e! Tsy zegny? Kibo kibo koa mosary tsy mampieritreritra nefa nareo fa namiagna gonim-bary. Est ce que nagnadoso problème nareo? Est ce que mbola igny raha hoaninareo? Mais aza anareo koa tsy nangala i vary igny anareo nagnadoso honneur an'i Jocelyne. Anareo nagnadoso tsy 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 nagnindroe koa mi-foutre la gueule anareo. Matoa nareo amiagna vary mampandry anareo magnadoso honneur anareo, anareo mampanonga honneur an'olo magnadoso honneur anareo. Tsy normal. Raha raha mampandohalika Madagascar atsika aza mi deplace problème. Tsy centralisation aby ho havako. C'est plus profond. C'est plus profond que ça. Atsika hitady ro ambadika ry fo. Ah atsika hi accuse ro agnivony tany. Ha non. Mpangalatra am province tsendriky ampodiananareo jerindreo. Voilà. Alors, aja mivolagna ino tiako atongavina. Tiako atongavina aja hoe za fôtony en ce moment le fekiny hoe Siteny miady centralisation ça y est olo jiaby pour Siteny mais c'est pas c'est ça c'est pas ça le problème ny Madagascar tsy centralisation fôtony centralisation io koa tsy niady tamintsika tsy niantetsika vo niady niaraka zo natao niadivan'olo jiaby miaraka atsika tsy d'accord tamy zo atsika jiaby niady izy io tsy nijanogno teo même pas un an tsy niany ty andeha i base hoe fa andeha fidianasika tsy teny parce que izy hiady centralisation ça c'est déplacer le problème tsy zegny réel problème ny Madagascar tsy zegny réel ny problème ny Madagascar déjà atsika province jiaby mila d'accord amy raha jiaby tsy manjary mandalo amitsika ao atsika amy province fa tsy tompon-tany ça c'est le ça c'est un réel problème atsika province tsy tompon-tany atsika pro amy province volé atsika amy province exploité est-ce que c'est à cause de centralisation est-ce que c'est à cause de centralisation faut d'abord que on règle ça karakory ataontsika agnajanogno halitra avy koa karakory ataontsika agnajanogno mpangalitra mpangalitra volaniko aminareo tsy mpangalitra hena tsy mpangalitra omby mpangalitra vola i développe le province karakory ataontsika ça c'est un problème et faut le régler karakory ataontsika agnajanogno olo i exploiter province azovy mi-exploiter province azovy azovy chemin azovy lalagna andalovany olo andeha exploiter province ça c'est des réels problèmes ça il faut le régler centralisation c'est pas un vrai problème faut pas le déplacer faut régler d'abord premier problème problème ro mitantagna vola mpangalatra mitantagna vola libérendreo tsendriky le budget andeha développena le province sa tsisy olo asaky hiadiny zegny fôtony olo jiaby hitanareo jiaby mpangalatra merci aja anao mipose question za somary mas mafy koragna mais tsy masiaka e fa raha olo mafy koragna merci izy koa nazonao raha tiako volagniny voilà fotony fa ianareo Francia Francia sans tabou et je za tsy tiako l'injustice io raha mampichauffe za ndray za tsy agnova raha marigny mais za koa mavita mivolagna raha marigny ino avena atsika tsy mavita mivolagna raha marigny atsika amy province mihitsy voanalohany manambotry olo mivolagna ny marigny atsika amy province mihitsy voanalohany. Manambotry olo mahita mpangalitra aby io mangalitra hitantsika fanjakana mpangalitra hitany tsara atsika koa hivolagna ro mintsy atsika am province no ma mi mandeha mitory mandeha mi mandeha ma manambotry olo atsika am province zegny volaniko aza deplacer tsika problème hum problème Madagascar c'est pas centralisation hum. Problème Madagascar dejà atsika volable atsika province atsika volé et volable atsika exploité et exploitable izy koa misy olo mahery eo andeha hilatsaka raha roe zegny tsendriky iadivany volagnany karakory programme nany momba le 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 l'exploitation ny province le mpangalatra ny province sahy faut qu'il en parle izy koa izy koa candidat masaky mivolagna zegny hilatsaka io ne azovy ne azovy za eto mitantagna izy izy koa nisy côtier anareo tia côtier io atsika tia côtier izy koa misy côtier masaky miady raha roe zegny saky ny magnaboaka vavanany mivolagna hoe fa hitako fa province exploité hitako fa province volé voilà mon programme voilà qu'il a le kilo de le dire oh tsy tsy endriky haiko azovy olo misy kilo côtier andeha hilatsaka misy kilo andeha hivolagna zegny fôtony mpangalatra Mivadiky magnamia anareo hady tianareo eh tantesa décentralisation anareo igny fa mibiagna misy olo tsy mahay aby karakory tsy mijery aby ino passeport ino carte d'identité misy olo ao tsisy copie tsary ny derange izy mais par contre olo tsisy copie izy vao nareo nandeha volagna ah oui oui ah za mila décentralisation n'importe quoi. Nefa anao tsy ary nisy copie tsy ary ni derange anao. Voilà voilà. Ok. Ho vitako eto le live. Anareo masaky mampiparitaka, aparitanareo. Fa problème tsika aza deplacer-na hoe fa centralisation. Tsy io réel problème. Tsy io. Problème tsika tsika mety angalarigny avy akeo tsika mety exploiter-gna. Et ça là il faut régler. Il faut régler ça. À bon entendeur, salut.